Faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray amin'ny fotoana izay nifanomezana androany. Ampatsiahivina kely fa ny zavatra ho resahantsika dia ny fitakiana tsy an-kijanona ataon'ny fanjakana malagasy ny hanakalozana ny tenako Fanirisoa Ernaivo sy Marco amin'ny gadra politika any Madagasikara Paul Rafanoharana. Ary dia tsy mitsahatra moa zareo mandefa olona aty, nandefa ny minisitry ny fitsarana, nandefa ny minisitry ny aménagement du territoire izay maire vazaha teo aloha tsy nahomby, nandefa an'ireto mpiasa ao amin'ny présidence, directeur de communication, porte parole ny présidence sy ny directeur des affaires judiciaires sa juridique ao amin'ny présidence. Tiako ampa- tiako tenenina aminareo dia izao, ireo olona ireo an dia te hitsangantsangana fotsiny, ireo olona ireo an dia te handrebireby an'ilay fitondrana fotsiny, fa zavatra efa hita fa voué à l'échec ilay démarche. Satria nahoana? Voalohany aloha izahay aty dia olona libre, libre olona manana ny zo civil, droit civils et politique retraretra ohatry ny olona nationaux aty. Izahay tsy gadra pol- gadra an'ady hoe prisonnier de guerre ohatry ny hoe any Syrie na ohatry ny hoe any aiza misy la guerre any Ukraine. Tsy prisonnier de guerre re zahay. Ary izahay koa dia tsy condamné amina délit na crime aty amin'ny firenena frantsay. Izahay izany dia madio ny casier-nay, madio ny fitondran-tenanay, madio ny fiainanay. Tsy misy n'inona izany azon'ny firenena frantsay ho reprocher anay, na ny tenako izany na i Marco. Fa any Madagasikara, niezaka nitory, niezaka ni-dénoncer anay hoe ah nanao nanao apologie du terroriste, nanao terroriste, nanao an'izao, nanao an'izao, nampitahotra an'i Andry Rajoelina. Ataonay ahoana moa izy raha matahotra? Izy ny efa be raha atao enjehan'ny eritreritra ka na vao miteny ianao na mikohaka ny lalitra manidina ara dia efa mampitahotra anazy donc tsy mi-dépendre anay ny fatahoran'i Rajoelina fa ny sainy tsy milamina no mahatonga azy matahotra. Ok izay hazava. Tsy milamina ny sainy satria tsy manana nationalité izy nefa mbola nirotsaka ho président ny Madagasikara, lalàna nefa mbola tsy niova. Izay dia mbola hitrikitrihana hoe rehefa mbola tsy manana nationalité malagasy ianao an, tsy mahazo milatsaka président de la république. Rehefa miova kosa ny lalàna, mahazo milatsaka daholo na gasy na vazaha na karana na sinoa na arabo dia afaka milatsaka daholo ny gasy, karana, sinoa sy ny arabo. Fa pour l'instant aloha dia ny malagasy ihany izay mbola tsy tsy nanary ny zony maha gasy anazy no mahazo milatsaka. Rehefa tianao hiova izay dia ovay ny lalàna. Point. Faharoa manaraka an'izany, efa hitany, efa hitany fa n'inon'inona fitoriana nataony teo, Ininona fitoriana nataony teo an dia tsy nahomby izany, lazaina zahay fa terroriste. Tadidio tsara fa manao dénonciation abusive ana terroriste zany an dia voafehin'ny lalàna aty Frantsa aty. Tsy ho vita mora zany iny dénonciation natao anay ho terroriste iny. Ka dia miala tsiny aho fa fantatrao hoe iza nanao an'ilay dénonciation abusive dia miomàna ianao fa na any Madagasikara ianao izay didim-pitsarana azonay aty dia ho ampiharinay any Madagasikara amin'ny fotoana mahamety an'izany. Tsy voatery eo no eo, amin'ny fotoana mahamety an'izany fa dia efa miomàna fotsiny. Ianao mpitsara izay nanao an'iny dénonciation iny, tononiko eto mihitsy ny procureur de la République tao Madagasikara, Marie Annick. Ianao no nanao an'iny dénonciation abusive iny an, tsisy saina maivan-doha satria matahotra ny place-nao an, dia manao dénonciation abusive. Zao, renvoyer de fin de la poursuite an ny olona izay ni-dénoncer-nao ny dikan'izay tsy mitombina sady tsy azo raisina ny fitoriana anay an, hoy lazaina fa nanao apologie du terrorisme na acte terroriste. Dikan'izay dia miomàna amin'ny valy valy kobay. Tsisy tsisy resaka eo fa ny lalàna no ampiharina, samy mahay ny lalàna ampiharina io ary samy mahalala ny lalàna miaro azy koa io. Sao dia hoe nareo ihany no mahay mitory, izahay koa mahay miaro ny tenanay, izahay koa mahay mitory anareo any amin'izay tokony hitorianay azy. Fa izahay rehefa mitory dia ny anay mahomby. Ny anareo rehefa mitory bala blanc. Satria tsy mahay, tsy mahay mampihatra ny lalàna. Any amin'izay, any amin'ny tsy mivonto no manaintaina. Maninona raha zavatra hafa ny atao raha mahavoa? Saingy tsy mahavoa. Ohainina fotsiny. Faharoa, Rajoelina koa dia nilaza fa izahay hono nanao menace de mort ho azy. Le menace de mort amin'io an, le filazana hoe na basy na tafondro dia tsy hampihemotra anay an, fa ianao Rajoelina dia tsy maintsy miala eo. Tsika Malagasy ve dia tsy mahalala an'izany terme izany hoe izany ve dia menace de mort? Menace izany ianao indray dia tsy maintsy asorinay teo amin'io fitondranao io satria ianao tsy légitime. Menace izany hoe ianao indray dia tsy tafapetraka amin'io toerana maha illégitime anao io fa tsy menace de mort. Tsy voatery ho faty ianao miala eo. Fa ianao kosa amin'ny maha usurpateur anao, amin'ny maha mpangala-bato anao, amin'ny maha mpanodikodina ny harem-pirenena amin'ny maha mpivarotra mpitsanganana an'i Madagasikara anao an, dia ianao dia mbola hivaly, mbola hibaby ny valin-kasanao. Izay koa aloha dia promesse omena anao ihany koa izahay, izay lazaiko izay. Fa ny hoe na basy na tafondro an, tsisy niteny mihitsy ny hoe izany filazana an'izany hoe na basy na tafondro izany any Madagasikara, dika izay dia hoe hotifirinay amin'ny basy na hotifirinay amin'ny tafondro ianao. Tsisy an'izany. Ny olona rehetra ataontsika misaina mahalala an'izany fa tsy menace izany fa fomba fitenena hoe na inon-kidona, na inon-kihatra, na inona mitranga dia izahay tsy hihemotra amin'ny zavatra ataonay. Izay ilay izy. Dia izany aloha no nitorian'i Andry Rajoelina anay hoe nanao menace de mort anazy hono. Niala maina ihany koa sahala amin'ny nandevina alika. Satria tsy mitombina ilay izy, tsy menace izany. Tsy menace izany fa fampitandremana. Ary ny fampitandremana dia tsy voararan'ny lalàna aty Frantsa. Na dia mampatahotra anao ara, mihorohoro ianao, tsy matory ianao satria nampitandremin'ny olona tia tanindrazana. Mais bien sûr, ianao hoe ao amin'ny tanindrazan'olona mihetraketraka, tsy tanindrazanao intsony ange Madagasikara e! Tanindrazanay Madagasikara, izay mbola gasy, izay mbola tsy nanana nationalité vazaha. Pour l'instant dia tanindrazanay no ataonao en otage, ka izay tsy manaiky an'izany, ary izay dia tsy maintsy mampitandrina anao isan'andro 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 que Dieu fait dia ampitandreminay ianao hoe mialà teo amin'io firenenay io izay amidinao ambongadiny na zavatra efa tsy azo amidy mbola amidinao ihany. Efa amidy daholo ny robinet amin'ny anaovanay anazy aty a, ataonay izay hampidy ny robinet satria angalarinareo fotsiny vola dia ny tany rehetra ao Madagasikara indray ny amidinao, ny olona no amidinao, ny harem-pirenena rehetra ambany tany amidinao dia normal raha ohatra izay ka mampitandrina anao ary izay dia tena mbola mampitandrina anao izay Rajoelina mampitandrina anao izay Rajoelina fa ianao indray dia tsy apetrakay eo satria ianao illégitime faharoa manaraka an'izany milaza ry zareo fa efa vita ny accord judiciaire d'extradition Hay! Inona ilay atao an'izany aloha ampianarina kely ry zareo fa tsy mahay mihitsy. Reraka fotsiny. Ny atao hoe convention accord judiciaire dia convention iarahana firenena anankiroa manatanteraka. Misy point maromaro ao anatin'izany. Voalohany, ny extradition, ny coopération judiciaire, ny atao hoe extradition dia hoe misy olona migadra any amin'ilay toerana anankiray dia alefa any amin'ny firenena izay niaviany. Voalohany aloha izahay aty tsy migadra donc tsy extradition izay. Raha misy izany dia expulsion. Fa izahay nefa tsy afaka expulser-na satria malahelo aho milaza aminao fa Manana statut de réfugié, dikan'izany hoe protection internationale, manana obligation la Frantsa hiaro ny tenako, n'inon'inona teneniko eo, indrindra indrindra raha izao expression politique ataoko izao. Ny atao hoe expression politique dia ny filazako fa tsy mitombina ary tsy azo raisina ny légitimité an-dRajoelina mitondra an'i Madagasikara. Izany zavatra izany nandeha aiza n'aiza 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 amin'ny firenena rehetra izay nanao sonia ny Convention de Genève mikasika ny statut de réfugié dia azo atao. Ho an'izay manontany tena, ianareo ve izany en tant que réfugié dia tsy maintsy mbola dia mahazo miteny, mahazo miresaka politika, mahazo mamelively ny firenenareo? Valiny, eny tompoko, eny tompoko mbola mahazo satria any Madagasikara izahay raha miteny an'izany dia sady voasambotra no mety ho vonoina, mety ho torturer-na fa izay mahatonga anay hoe aty Frantsa izahay no miteny an'ilay izy, aty izahay no manao ny expression an'izay zavatra izay, aty izahay no miteny izay tianay tenenina dia arovan'ny convention internationale na ny atao hoe convention de Genève momba ny réfugié. Faharoa, ny verina amin'ilay extradition na dia misy ara ny accord de coopération judiciaire entre ny la Frantsa sy Madagasikara dia mikasika ny infraction de droit commun fotsiny ihany izany. Ny atao hoe infraction de droit commun dia ny vol, escroquerie, viol, meurtre, le zavatra rehetrarehetra tsy atao hoe infraction politique. Raha vao misy resaka eo hoe vao misy resaka eo hoe atteinte à la sûreté de l'État, incitation à la haine contre l'État, nananana contre l'État dia infraction politique ny anaran'izay. Tsara mampafantatra anareo fa izaho any Madagasikara dia nenjehana pour infraction politique. Ho an'ry Papi Jeannot sy ry zareo compte fake le tsy mahalala ny histoire moa izany dia ampahafantariko an'zareo hoe effectivement tsy hoe akory izahay niala tao Madagasikara satria te hitsangatsangana aty andafy. Tsy tompoko, tsy hoe te hitsangatsangana izay dia nandeha fa satria nampisamboriny Ntsay Christian sy Lalatiana Rakotondrazafy ary Dina Andriamaholy. Ireo ny olona nampisambotra anay tamin'izany satria hoe manakorotana ny fahalanian-dRajoelina tamin'ny 2018 ny fitarihanay olona teo amin'ny 13 mai ka nampisamboriny izahako satria Ravalomanana efa nanaiky, izaho mbola tsy nanaiky. Ary faharoa, lazainy fa hoe nanao atteinte à la sûreté de l'État et incitation à la révolte. Ny atao hoe incitation à la révolte, raha ohatra ka ny firenena no resahana dia incitation à la révolution, acte patriotique zany, acte nationaliste zany, acte politique zany fa tsy infraction de droit commun. Dikan'izay, raha mbola incitation à la révolte sy atteinte à la sûreté de l'État no andeha hitoriana sy anasaziana anay na mbola hisy 1000 papier eo arany, na mbola hisy 10 000 condamnation ataon'i Madagasikara ho anay dia zéro ny anaran'izany aty Frantsa, tsy manan-kery, tsy azo raisina, tsy mitombina ary tsy tafiditra ao anatiny accord d'extradition. Dikan'izay dia izao: en matière d'infraction politique, le code de procédure pénale français interdit l'extradition. Point à la ligne. En matière d'infraction politique, le code de procédure pénale français interdit l'extradition, de même que la Convention européenne d'extradition. Mazava ve zay? Raha mbola tsy mazava dia mbola ataoko amin'ny teny gasy. Amin'ny mikasika ny heloka ara-politika dia voalaza ny code de procédure pénale na ny fehezan-dalàna mifehy ny pitsopitsony araka ara-keloka izay no atao hoe code de procédure pénale dia raràny lalàna frantsay ny extradition. Toraka izany koa raràny lalàna eoropeana ny extradition. Ka n'inon'inona ataon'lahy dia resy elahy. N'inon'inona ataonao dia tsy tafody any Madagasikara izahay raha mbola accord d'extradition no angatahanao. Fa izahay dia hody any Madagasikara miaraka amin'ny angady sy ny arina analanareo teo rehefa izahay te hody. Mazava angamba izay. Rehefa ny sitraponay mihitsy ny te handeha ho any. Hiantso ny Malagasy zahay hoe tongava daholo isika hiara hanala an'ireo fanetriben'ny firenena reo a, tsenao ery ananona izahay fa zay efa eo miaraka amin'ny angady sy ny harona dia mody izahay a, ary dia tandremo sao tsy mahita ny lalan-kivoahana ao Madagasikara satria efa ho samborinay ianareo ary ho apetraka any Nosy lava. Any amin'izany tsisy an'izany hoe extradition ary tsy afaka hangataka ihany koa la Frantsa hoe Taty Rajoelina fa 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 zana za ino ty fa nationaliste malagasy nationa nationaux frantsay. Ben non. En matière d'infraction politique, le code pénal, code de procédure pénale français interdit l'extradition. Point barre. Mazava? Mazava izay. Rehefa tsy mazava izay dia andeha mianatra. Andeha aloha verina mianatra satria tsy mahay ninininona. Ngamba ngamba niditra tao amin'io fitsarana io nanao kolikoly dia tsy mahalala an'izany minimum izany ry Hasina Andriamampandry. Vendrana be anarany fotsiny DEJ. Izany Hasina Andriamampandry izany dia mpitsara ao amin'io DEJ io. Iny nalefako aminareo iny. Ny dadany mpitsara, ny ra, ny anadahiny mpitsara, izy mpitsara. Nefa ny azy zéro, zéro manatody ny fahaizana. Tsy aleo ve mba miteny hoe zao anie izy président tena tsisy niniana azontsika atao fa dia pour l'instant aloha dia miafy eto tsika dia tapenina fotsiny sofina sy ny maso manoloana ny zavatra tenenin'io madama io parce que ridicule tsika raha andeha hanao procédure ohatran'izany anefany ho lavina. Fa sinon, aleo izay rangahy hitsangatsangana hanao solde fotsiny a! Aleo izay hitsangatsangana hanao solde fotsiny fa azonay io. Tsy ho azonareo aho ramatoa kely a! Ho an'i Lova indray, andana aloha ataovy izay hatongavan'ilay mille bus nampanantenana vao mieritreritra ny handeha haka anà aty. Sao dia tsy tafaverina any Madagasikara eo intsony. Mba eritrereto indray mandeha ange ny fanampanantenana nataonao hoe amin'ny faran'ny taona, izao efa ho roa taona, efa hiditra telo taona indray, efa ho tapitra ny deuxième mandat an'ilay usurpateur io, mbola tsy tonga ihany ilay mille bus. Ka aza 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 mieritreritra andeha hikitikitika anah aty mihitsy fa za tsy zakan'ny tsenanareo, aoka zava ny resaka. Tsy zakanareo aho. Ary tsy ho zakanareo mihitsy, ary tsy ho zakanareo mihitsy koa ny fahatezerako. Mazava? Mazava izay? Aiza daholo ry compte fake? Ilaiko mihitsy ry compte fake hijery an'ity vidéo ity dia tatitra an'izao any. Tsy zakanareo aho ary tsy ho zakanareo mandrakizay mihitsiny. Ary tsy ho tafodinareo any Madagasikara raha tsy amin'ny sitrapoko. Rehefa za no te handeha hody any an, dia mody aho. Pour l'instant mbola te hijanona eto aho ary tena mbola hanirikiry anareo eto aho, izay ny androm-piainako an, mandra-pahatonga saina ny Malagasy rehetra hitsangana hijoro, tsy hanaiky intsony famarotanareo am-pitsanganana ny firenena io. Firenenay satria anay io. Firenenay satria ianareo fa tsy mivaky loha an'io. Ataonareo ohatry ny fako ny firenenay. Elah atao amin'izay. Verina kely an. Ho antsika aty amin'ity misy hafatra ataoko an. Ho an'ny ho an'ny Malagasy rehetra eran-tany. Ho an'ny Malagasy rehetra aty amin'ny diaspora. Mba manano itsika ambo-po, mba manano itsika fahatongavan-tsaina, manano itsika fitiavan-tanindrazana. Vava ange izany nataon'i Lalatiana sy sy Jeneraly izy ity Ravalomanana bombina izany antsika e! Izao no teneniny hoe vava fotsiny nen'ireo diaspora any ivelany any amin'ny 12 mille, 15 mille kilomètre fa tsy hita akory izay apoaka. Tena hoe mametraka antsika au défi mihitsy izany hoe tsika hono izany tsisy apoaka. Za izany miteny aminareo izao, isika na eto Frantsa, 150 mille ny isantsika ny majeur eto Frantsa, ankoatry ny hafa izay mbola tsy fantatro. Ny any Belgique, ny any Europe iray manontolo, ny any Etats-Unis, ny any Afrika, ny any Asie. Asehontsika an'ireo olona ao Madagasikara eo ohatry ny ahoana izany diaspora izany, ohatry ny ahoana izany diaspora tia tanindrazana izany. Manomboka izao tsika dia hiray hina ary hisy ny antso aminareo any amin'ny firenena tsirairay misy anareo any, hiraisantsika hina, hametrahantsika ny hametrahantsika ny paikady ahafahantsika mitondra ny anjara birikintsika tsirairay avy manoloana an'izany mise au défi ataon-dry Lalatiana izany. Ary tadidio fa tsy nisy, Tsy misy maresy vahoaka ary tsikareo koa vahoaka. Diaspora zany vahoaka. Dikan'izay an, miandry anareo fa ny anjara birikinareo tsirairay avy no hoentintsika hanaporofoana amin'io jeneraly bombina io hoe ohatrin'izao ny atao hoe diaspora. Ampisehoantsika an'izany Lalatiana izany hoe io, ianao milaza hoe tsy vitan'ny vava ity, hitanao tsara fa vitan'ny vava ilay izy. Hitanao tsara ilay izy hoe io fa vitan'ny vava ilay izy. Izay ary fa dia misaotra antsika rehetra rehetra izay nanaraka. Misaotra ny compte Kaontim-panjakana koa nanaraka ary mino aho fa niditra tsara anatin'ny loha kelinareo izay zavatra noteneniko teo. Izay ary fa dia mandra-pihaona indray an, dia ho avy tsy ho ela isika rehetra ary rehefa hody izahay an, dia tadidio tsara, mivavaha ianareo amin'ny fitondrana na tsy ho hitanay eo an, na handady an fa dia ho hitanareo ny azo anareo, zay dia teneniko, tsy ho avelanay vita moramora ny fanapotehanareo ny firenenay, promesse zany.